Livraison anariko Kia. Merci beaucoup Kia. Fa maninona aloha ianao zany ohatran'ny hafahafa. Leo be a. Tena leo ahy e. Misy inona? Manomboka izao a. Zay tafidifiditra ao anatin'io aferana Lily io tsy ho tsitsiko tsony. Fandrity ve moa zany tena mitady amadika anazy sa ahoana mihitsy fandehana? Tsy misy idiran'izany resaka izany mihitsy. Samy foana. Tadio fa fianakaviako ane reniko ty andry ireny. Na tindry na tsy tindry marary anahy ihany izany. Ianao manahoana? Prasia! Efa nanahoana ny tatanareo? Fa iza ny antsoanao? Fa iza nitondra an'izany tao aminareo to? Raha ny hevitrao. Dada! Fa manino ianao tsy mba nijery anahy akory? Fa manino ianao tsy mamaly? Dada avalio! Nifa nietsika? Izy io? Rivotra kay. Tiavako anao, tsy notambazana fa vokatry ny fo tena ty tokoa. Indrisy anefa disofy antefy mivadika daholo ka naleoko aloha mamindry fo sy akarary andoha. Sao tsy mety andray zay atao, sao tsy mety andray aleoko miala aloha ny androany, sao tsy mety andray zay atao, sao tsy mety eo, mety eo, tsy mety eo. Efa manahoana zao papa? Ça va ka. Misy zavatra tadiavinao anga? Mifona papa. Mifona fa tsy mbola nanontany an'izany mihitsy hatramin'izay hoe manahoana ny fahasalamana na ahoana. Manana fa inspecteur indraindray mety hoe masitsika ny fomba fiteniko. Rehefa maheno zavatra fahafa momba ny papa sy Ridia. Fa zanako papa foana aloha zaho ny voalohany. Marina ve zany teninao zany? Za miala tsiny Katia. Za ny olon-dehibe tokony miala tsiny taminao voalohany. Zany hoe zanako ianao, rainao. Ka ninon'inona nitranga teo amintsika sy ianao mpianakaviana sika. Merci papa.
Manino ty? Telefona mamy ty? Jereko, tena sira fanazy iny? Ie, fa taiza ty nitandry? Hitako tany an-dalana tany. Fa mbola tsy tonga teo mihitsy nga izy? Raha eo ary ve izy tsy ho hitandry? Say zaro miray. Tena tsy mazava mihitsy zao. Ndeha tady azy mihitsy aloha ako. Eo aloha. Anao aloha tsy mihetsika eto mihitsy fa ny zavatra mbola hoetreretina zao mbola be dia be mihitsy. Ka izy ary ve efa adiny firy ny tsita? Telefona na rehefa miparasaka. Tsy aiza inona zava-nitranga tany. Miray ane iny e. Tsisy tokony atao randry zany fa tonga eo foana iny. Zay ametrapetrahana amin'ny plan manaraka zao hoe ohatrohatry ny ahoana ny zavatra tokony atao. Zay zao ny tokony ketrehantsika sindreto fa tsy mandava fotoana any. Tonga eo foana iny avy eo. Dia inona zany dikan'io telefona io? Inona ny ataon'io tany? Ka mety hoe mba latsaka fotsiny ny tany an-dalana tany ohatrako. Zavatra tokony ataontsika sindrio azy zao hoe ahoana ny ketrika, ahoana ny toy amin'ny plan rehetrarehetra. Miala tsiny andry loha fa tsisy resaka plan vaovao zany mihitsy aloha eto. Zany vavandry. Tadio koa. Mbola tezitra amin'ny risiriko ane zany. Tamin'ny namohanareo an-tsanta tao. Riko ary ampidirin-drikizo. Nadalandry daholo zany. Adalako? Koa tena adalanareo? Raha tsy miverina eo mama afaka tsy asakadiny. Tsy maintsy mandeha mitady anazy aho. Ndrengiko ve ho avelako fatifaty amin'ny fotsiny. Fiza milaza koa moa fa ho faty izy e. Mety hoe latsaka teny an-dalana ho ahy iphone io. Tsy manome concentration mihitsy ianao. Ianao ny teny lava teo iny. Nampifantoka anahy. Jereo? Zany ary ny ataontsika. Mety angamba. Za mikotra ny miaraka amin'ny Marika sy Bolo. Dia amin'izay mba misy anankiray mba mahay amintsika roa e. Zay izy fitiavan-tena anao e. Ka io samy manao izay anam-porofona grand maître hoe iza marina ny tena mendrika. Fahadalana zany nampiaraka antsika sy anao anio. Tsy andany. Aza man. Ho avy any asao. Fandeha ho aiza indray ianao e? Tsy maintsy mandeha. Ka atahoana fotsiny zany ty. Saika nisy namono tandray ny dadako. Tsy resaka aminao mihitsy ny andaniko andro eto.
Allô? Dada? Tadian'ny mamanao a. Izay koa ny mitady azy fa izy ary tsy hita hoe lasa aiza. Ka efa trano maraina izy ny tsy mody e. Teneny fotsiny aho rehefa tonga izy. Eo, okey. Aza matahotra ianao fa miray manao an'izany foana. Zavaty kely fa misy miasa. Zay mihitsy aloha. Fa ahoana alitiany fandihany a? Tena nareo zany ohatra hoe tsy haiko hoe maninona fa ilay contrat tsy hoe misy. Sa fa mifana ilay contrat moa? Tsy hoe zany fa zany ry aja mba manana ny aferako manokana ihany. Olty. Isa zao zany tsy manana afera manokana amin'ny raka. I olona rehetrarehetra amin'ny arabe manana afera manokana daholo io. Fa rehefa contrat dia contrat. Fa tsy efa tafiditra amin'ny société ve nareo e? Tsy izay ny fanarahana. Rasolo. Mbola misy ny phase 2. Fa angaha le vola be tsy ho alina indray e. Azafady aloha manapaka ny resakareo e. Tsy maintsy andeha papa. Misy namono teny amin'ny hôpitaly monsieur Hery. Monsieur Yady. Oui. Minao fa tsisy idiranao ny amin'izay a? Non. Azafady kosa aloha. Tsisy idiran'ny monsieur Yady mihitsy zany resaka zany. Tsy zavatra fantako zany a. Zay. Merci to. Merci. Fa ilay zanakary indra raha ohatra ny tena manahira. Ohatra ny diso maran-tsaina be loatra. Fa misy idirana roa marina nga zany resaka zany. Tsisy idirako ka. Tsy zavatra fantako zany fa olo koa. Tahotra manan-janaka hafa hafa e. Akoatran'iny. Vita lesy e. Ahoana ary ny impossible an'izany e. Ohatray. Tsisy an'izany tsy possible zany hoa. Tsy maintsy possible foana ny zavatra rehetra. Saina ihany no mitondra an'io. Azony se zany. Saina ihany no mitondra an'io. Allô, onake? Ndre fa any? Ok are. 30 minutes dia tonga any. Ok. Dia ahoana? Ianao ilay plan amin'izay sa tsy? Mino za fa fantatry indray tsara mihitsy hoe raha sanatria ka tratra eo a dia miara-mihinana any amin'ny mandrakizay amiko indray fa tsy afa-miala. Sady nga koa mondry manana choix e. Tsy maintsy miatrika.
Za tsy mahavita miresaka amindry fa zadalaina. Fitadiavako amin'ny mamako ary ty manahirana ny ati-dohako. Za plan zany foana. Tsy miteny indri mihitsy ianao hoe miresa amina fa juste mihaino anahy fotsiny indri dia ampy. Sondry sady zao ilay izy a. Efa be dia be ny infraction vitantsika na manohy na tsy manohy mitovy foana ihany. Tsy aloha tsy avery maina fotsiny ny ezaka efa natao hatramin'izay. Dia tohizanako. Fa malahelo ihany anky za fa tena tsy napoziko mihitsy hoe indriny avita hamelana rery ohatr'izao. Fa za maninona? Tadidiko mihitsy kendry taloha e. Fa tena namana mihitsy ndry daholo zao nahafantarako an'ireny olona afaka nanao mission rehetrarehetra ireny. Ndry rery ny tena namako. Fa ndry moa zany eritreretra hoe nanana fatokisana tamin'ny aly za fa noho indry no niteny anahy dia natoky anazy fotsiny ahako. Marina ny ankizy zany e. Dia tiako indry hoe mba tsy mamela an'andry amin'izao. Mba miverina ohatry indry tamin'ny voalohany any. Zay fotsiny fa eritrerety tsara zay zavatra atao indry. Dia hoe ahoana tsara ozy izy ilay infirmière resaka tamindry? Tsy haiko tsara ny teny teo fa ohatrany hoe afaka roa volana eo hono izany izy verina ny mémoire. Roa volana be izao. Tena izany ve ny tenena? Ndry koa tsy mivantoka tsara miresaka an'ilay olona fa ahoana e? Ka tsy haiko tsony ka. Tsy fantatro. Ohatrany hoe tsy haiko hoe andro vitsivitsy roa volana tsy fantatro. Tsy haiko. Tena hely izany. Dia ahoana ankizy izany fomba iarahana miaina aminy amin'izany tsisy mémoire ao anatiny? Fotoana lava be izany. Tsy fantatro lesy. Za ve dia tsy ho vitantsika e? Fa izy nefa nono efa afaka karakarana ny trano. Afaka. Efa afaka. Mémoire ny tsy azo brusquena be. Izany ny tenin'ilay dokotera. Tsy azo forcena be hono fa sao dia mitatra zavatra hafa eo. Tsy maintsy arahana ambokiny amin'izay Tsy ataony eo fotsiny. ataony eo izany. Nara lesy tia mahazo fianakaviana tsikitika. Tsy maintsy zakainako efa izay ilay zava-misy aloha. Tsika mila mijoro foana fotsiny. Tsy mila kivy tsika. Dada. Courage foana aky prince a. Tsy haiko mihitsy lesy. Tsy haiko efa maninona ny feno problème lava ohatran'izao ny fiainako. Za mpanao kung fu, inona ny lesona tsy mbola nampiariko? Mbola be da be. Voalohany fotsiny ara dia efa tsy najainareo sy tsanta. Kung fu isa? Andresy mandrakariva.
Kanefa nareo dia manaiky resy. sao dia mba karomary le zao mahazo anazy zao. Ianao indray ve no atoro an'izany? Inona ary zany resakareo ato zany? Saika ampianatra antsika an'izany atao hoe karoma zany maître Bolo. Za kosa tsy niteny an'izany a. Zany efasy lesy ampianary zay mba hianatra. Zao hoe ao ny karma dia trosa, mety ho trosa tsara nefa mety ho ratsy koa, fa matetika zany a ratsy foana ny andraisan'ny olombelona azy. Mahatsiaro hafa trosa ianao a rehefa avy mibaby ny zavatra nataonao. Karma na karama ozy ny gasy, azonareo tava? Ny karma no anisan'ny antom-pisitsika eto ambonin'ny tany, zany hoe babin'ny karma na igokan'ny karma. Tena zay vao azoko tsara. Ary zay zany mahatonga andren'olona rehefa avy migatra matetika lasa mpivavaka be foana. Taizao kolotiny izy an'izany fa Ie, marina zany ka. Tena marina zany. Matetika ohatr'izay ny fandraisan'ny olona azy hoe rehefa avy manao ratsy izy dia mamaky boky masina, mandeha manao an'ireny fiderana sy ny tariny ireny mba hoe hanala ny ratsy nataony. Mania Tindry? Navelany tsatany nataony an-trano indray aky izaho e. Mandrosoatra aloha. Ahoana zany zao ny atao? Tsy maintsy mitady hevitra hiverenana any. Mila potehana tanteraka ny fifandraisany ireny. Inona nataondry aty? Bonsoir. Bonsoir. Inona ho nataondry aty? Ndrasan'ny tsanta-tany io. Ko maninona tsy mody any aminareo any? Mbola hiresaka kely zay sy lehibe. Mbola tsy tonga anie mamy. Fa hoe efa ho avy eo izy zay. Samy foana. Masotoara nareo. Ary ahoana ihany ny momba ny e? Aza matahotra indray fa milamina. No tindry tamin'ny sentiment indray zay. Efa haindriko. Azonareo? Tadidiko a. Nisy dadabe un grand maître zay tamin'ny 2012. 87 ans izy tamin'izay. Olona matanjaka be hono izy a. Dia nefa ny tratran'ny accident voadonan'ny tômôbila dia tonga dia tsy tafihetsika teo ambony fandriana ntsony mihitsy. Dia efa mba niala nenina natao daholo izay fitsaboana rehetra fa tsy tafihetsika teo mihitsy izany ilay olona. Tena ary ohatran'ny efa namaky an'izay tantara izay a. Fa raha ny fahazoako azy ohatran'ny hoe olona tsotra sy tsara fanahy be ilay Ie, izany mihitsy ny zavatra voasoratra tao. Dia tena nijaly mihitsy izy, tena narary. Dia nefa mba niala nenina tena hoe nanao fitsaboana rehetrarehetra dia maty any efa n'izy ny farany. Dia vao naheno hoe maty izany ilay dadabe un grand maître hono dia vao naheno an'izay ny fianakaviana rehetrarehetra. Dia nisy dada toan'ny grand maître izay
to dia taitra be vao naheno hoe maty hono ilay rangahy. Dia tonga manga fianakaviana izany izy. Dia teny an-dalana teo Anosy Zato nisy camion citerne nandona ny tômôbilin'ny zareo, tômôbilin'ilay dadatoa en grand maître. Dia nefany nahagaga ilay tômôbila pempo be, ilay tômôbila ivelany izany pempo be fa tao anatiny tsisy naninona daholo zareo rehetrarehetra, tsy naratra tsisy naninona fa ny tômôbilin'ny zareo no endommagé tao anatin'ilay izy. Teo amin'io fotoana io ilay dadatoa en grand maître ny tonga saina hoe tena ilay zavatra nitranga tamin'izay tia mivaly amin'ny zareo ity fa izao kay zavatra nitranga. Io dadabe an'ny grand maître io manko mpitondra reny camion citerne reny taloha. Dia tamin'izay izy saika hoe ohatrany hoe hanao livraison tsy fantatro, ohatran'ilay mitondra lasantsy reny izy. Dia teo amin'io lalana Anosy Zato io nandona vazaha, vehivavy vazaha izany io. Dia nidominy dia to dia maty sur le coup teo ilay vehivavy dia tsy nisy olona teo, tsy nisy olona dia nijerijery teo izany ilay dadabe en grand maître dia tsy nisy. To dia lasa izy nitsoaka dia nigardeno anazy rehetra izay secret izay. Dia io dadatoa en grand maître io rery no niteneniny an'izay hoe nisy izao tantara izao nandona olona izy dia sao fa izay izy roa rery navantatra an'ilay izy. Dia voadona ilay camion citerne indray ny tômôbilin'ny zareo ilay hoe hamanga fianakaviana teo vao nitamberina tamin'ilay dadatoa en grand maître hoe tena tia ilay zavatra nitranga tamin'iny izany satria izy koa nigardeny secret an'ilay dadabe. Ohatrany hoe findra tany aminy koa izany ilay izy satria nitazominy ho anazy koa ilay izy. Izany hoe nisy pourcentage n'ilay karma zany tany amin'ilay dadatoa. Ohatr'izay mihitsy ilay izy. Ka izay mihitsy. Izay ilay hoe la loi de la nature. Izay moa izany ny filazan'izany. Izay nafafinao ihany tsy maintsy tsinjainao avy eo. Mitody tsy misy atao miverina. Izay mamafy rivotra mitsinja tatio. Ary sao dia mba nanao ratsy tany le tsy azo amainy ihany eo lesy. Tena rehefa mandinika an'izany rehetra izany ino koa ratsy nataoko teo nisy mariny miao. Naona toko manao ahoana? Ahoana ianao izay ka? Saika hitady ny Tady an'izy. ary ianao izany anefa ohatra mifantatra hoe Lily Fa izy ianao? saika hitady amin'ny Miray azafady. Nama Miray ianao? Fa tsy hampisy problème anahy aty Tsisy hidirako izany. Fa iza hoay ianao? Dadan'ny Navalina Rasolofo. Mandrosoa ary? Tenen'ny Navalina fa tsy hita hono Miray. Efa hatramomaly izy tsy teo raha mbola tsy tonga izy hatramin'izao. Arona raisy Navalina izay Ao ambadika ao izy. natahotra be mantsy izy dia nasiany tonga aty Aiza izy teo? Tena faly mihitsy ary rehefa mahita andrimintsika ohatr'izao. Ianao ty izany dia mahita tenenina foana ka? Eko.
dadanareo zay? Keny e, ao izy aoko. Mbola tsy miteny mihitsy izy hatramin'izao. Anontaniana zavatra izy dia tsy mamaly. Rehefa lera fisakafoanana ihany izy zay vao sakafo. Allô? Salama tsara fa misaotra. Ary ianao? Mbola tsy miteny mihitsy izy e. Meko vaovao eo ihany rehefa misy. Ie. Ianao sy Nancy a? Rehefa eo zany. Tsanta. Raha zao zavatra mitranga zao zany dia tsy ho lasany amin'ny karaoké mihitsy. Mais bon, efa tsy andeha any ihany tsika dia mila andrimira. Mba tia haheno aho. Za tsy mahay izay. Mira kely e. Santionany kely fotsiny. Kely fotsiny. Fitiavako anao sy notam-bazana fa vokatry ny fo tena tia tokoa. Ok ary, alefaso le sary. Ahoana hoany? Efa mitady ihany zalahy fa alefany eo le sarin'le olona anaka amin'ny iray. Ary ianao io zany mbola tsy nahita ny navalina? Tsy tena tsy mbola nahita azy mihitsy aho. Allô? Alefaso daholo. Dada. Dada. Raha ny ianao miverina any amin'ny efitranonao any. Dia tsy mba hijery akory ve ianao? Izao nge neny tsy hita e. Tsy hoe iza ny naka anazy. Tena matahotra. Ndana ho ianao miverina any amin'ny efitranonao any. Zaho anie te hanampy anao hitady aneny e. Takizay tsy nakaty. Dada, aloha miarena kely fa sakafo. Ty aloha ana miarimberina ny ianao. Avy eo ny tsanta. Natolany taty zany. Dada.
Dada Esa aloha ilay anabavina teo e. Ha? Manosy dada? Atsoy aty izy va? Sao tsy mety indray zay atao. Sao tsy mety indray aleko miala alohan'ny androany. Mampite handehabe zany ka. Tsy efa niteny andria. Raha mandehitsika sao dia sao. Fa hoe? Sura fa hisy zavatra manakana antsika indray mantsy. Ianao koa tsy hisy zavatra manakana izany fa Prince, niteny tady. Ha? Mijanona tady antsika izy io. Tsy efa niteny anao a. Redy. Tsy manino izany. Aleo atao manaraka sady zako hoe fa handeha. Mifampiantso fotsiny tsika. Ok. Mensanao dada. Tsy haiko aloha sipa kely e. Tena za marina ve ny dadanareo? Raha tena za marina dia aiza raha vadiko e. Aiza e? Resahan' ilay bandy kely anie ianareo e. Fa firy taona ianao? 2 Tokony entina amin'ny fianarana hôpitaly Prince. Lety e. Raha ny zavatra nisedraintsika rehetra rehetra tsisy hôpitaly zany hoe fa eo io dia eo. Janona eo io. Zay ny endry. Bonjour. Bonjour. Izy io entan'lahy io? Bonjour. Izany no asia. Marika! Efa haina hoe hiaraka aminazy, efa hain-Prince ahy zany. Marika firy ty ataony lahy? Tsy ataony lahy, niverany ataony lahy fa tsy hitondrany lahy ohatry izao mihitsy aty a. Tranonay ny ato e. Antray, fa zazo manino? Marika. Ianao koa dia manaiky an'izao. Ka... Eo moa fa ina ary ty ataony lahy ty fa io indray ilay anao mafilo be io fotsiny. Azafady reto. Sao dia mandeha kely zay? Maza ho toerana. Nareo. Zay ve zany mahatonga anazy ohatrany? Tavitavy Eh. tsy magnenona ka. Marina ny lazainy.
Ie, izay no mahatonga anazy oatra tapitapy teo. Dia mety rovina izy amin'ny fiainana normal raha filazan'ny dokotera. Mbola afaka volana vitsivitsy io. Ilay fean'ilay gaz koa no nahatonga an'ilay izy. Ilay nadandrizany ohatr'izany mihitsy. Nareo rehetra moa zany. Zany hoe? Tiako tenenina hoe nareo rehetra mihitsy no manana comportement mitapitapy kely izay. Mitady ady angandry? Kafe kiny ilaiko fa tsy ady. Kafe ho an'ny tompoko ho an'ny mpanjaka vavy. Ary ho anao? Dia nana jus dia somary Jus d'orange tsy atao mamy be dia tsy atao mangatsiaka be. Efa fantatro. Sa mahay betsy. moa rehefa inona koa ary tia nge fela be ny araka tany jereko nge Sika. Azafady aky fa tsy nisy kafe. Ny tena marina efa fantatro hoe tsisy kafe ato fa izay manko tsisy misotro kafe. Tsy manino. Merci. De rien. Zareo zany nisotro. Tsy hoe andao korana aky fa efa fampiresaka izay tsanta hoe tsy maintsy mody aloha. Tsy te hijanona ela tokoa izay no tena marina. Ino zany e? Tsika nge manangolo. Ao andeka. Tsy manino e, tsy manino. Tena marina koa fianakavianay hafahafa kely tsy tena mandray olona ohatrandry. Oh, tsy mandray olona be dia be. Alesy andeha. Veloma. Veloma kia? Veloma. Les papiers na divorce efa voasinihako daholo. Alefako amin'olona fotsiny.